Ololotra ny arahaba tompoko ali izay malefaka tsy maro toerana no mamaritra ny toetry ny andro raha hitantsika amin'ny sary azo vamizana bolana izao ihany koa dia maina ny faritra maro manerana ny nosy etsekilan'izay dia ahitana fiakarany maripana ambony indrindra zany hoe afana betsika na anevikevoka mihitsy manerana ny Madagasikara fa misongadina kokoa izay afanana izay satria mety ananika hatrany amin'ny 9 na 7 degré mihitsy aza indraindray ny aty amin'ny faritra avaratra andrefana ny ilany andrefana ary ny tapany atsimon'ny Madagasikara. Raha makasika ny any an-dranomasina indray dia foana ny filazana noho ny fisian'ny alin-drano vaventy any amin'iny morontsiraka atsinanany nosy iray manontolo iny zany hoe mila mitandrina hatrany aloha ny mpampiasa ny ranomasina sy mpiandrika any manakaiky ny tendrony avaratra satria mety mbola anonja be na aherin'ny ranomasina. Etsekilan'izay ihany koa dia andrivotra hatrany aloha ato anatin'ny 3 andro avy ny any amin'ny morontsiraka atsimo manomboka eo atao Lanarka ka hatrany Cap Sainte-Marie. Ho an'ny mpiandrika any amin'ny faritra iny zany dia entanina mba hanaraka tsakany sy andavany ny toromarika izay omeny ny manam-pahefana eny fotony eny. Andao jerentsika amin'ny antsipiriany ary mivinany toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Andrahona izay mety arahana orana malefaka indraindray ny morontsiraka ny faritra atsimo atsinanana raha toa ka isany tandrifindrahona ny voamaraina be any amin'ny manodidina ny Samborano. Ny faritra sisa rehetra kosa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny ny aoriana ny zavona voamaraina ho an'ny afovoantany. Izay avy aty meteo Madagasikara moa dia manentana trano ho an'ny mpampiasa ny lalam-pirenena mba hitandrina rehefa mateviny izay zavona izay na akaiky ny fahitana satria mety ampidi-doza izay indraindray. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia azo orana tandrifindrahona hatrany aloha ny alina ny aty amin'ny manodidina ny Samborano raha toa ka anorana tandrifindrahona mety arahankotroka indraindray ny ilany andrefany ny faritry Bongolava ny atany ny Menabe sy ny atany ny faritry Melaky. Raha ny morontsiraka ny faritry Menabe sy Melaky moa dia andrahona ny andro amin'ny ankapobeny. Ny faritra sisa rehetra dia andrahona vitsy na ibalika tanteraka mihitsy ingaby masoandro. Raha ny maripana voatombatombana raha ho amin'ny rahampitso zao dia manodidina amin'ny 5 ka hatramin'ny 20 degré eo ho amin'ny afovoantany raha toa ka mananika hatrany amin'ny 9 degré izay maripana ambony indrindra zay any amin'ny faritry Sofia sy ny atany ny faritry Menabe. Raha ho an'ny toetry ny andro ny talata kosa indray ary dia hitoetra hatrany aloha ny zavona ny voamaraina ho an'ny afovoantany fa ny takarivo na ny alina kosa no iseho ny orana tandrifindrahona ny aty amin'ny manodidina ny atany ny faritry Melaky sy miandro vazo torak'izay ihany koa ny atany ny atsimo andrefana anosy ary androy. Ny any amin'ny faritry Sava sy Analanjorofo moa dia azo orana malefaka indraindray raha toa ka maina ny faritra sisa rehetra. Raha ny maripana voatombatombana ho an'ny talata izay dia tsy misy fiovana firy aloha raha noharina ny alatsinainy fa dia manodidina eo amin'ny 20 degré hatrany ho an'ny afovoantany 9 degré ny atany ny Menabe mitatra hatramin'ny Boeny sy ny faritry Sofia. Raha ny toetry ny andro ho amin'ny alarobia kosa indray ary dia hitoetra hatrany aloha ny zavona aty amin'ny afovoantany raha toa ka azo oram-baratra ny any amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara sy any atsimo nosy noho ny fikorontanan'ny atmosfera moa no mahatonga izay. Ny any amin'ny faritry Sava sy Samborano iny kosa dia isy tandrifindrahona andalo ihany indraindray. Ny faritra sisa rehetra dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho amin'ny alarobia izay dia manodidina eo 17 ka hatramin'ny 20 degré ho an'ny afovoantany ny morontsiraka atsinanana eo amin'ny 20 na 20 degré eo. Raha mananika hatrany amin'ny 30 ka hatramin'ny 30 degré zay aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Madagasikara. Tsy misy fiovana fa dia anevikevoka makilosola mihitsy ny hafanana ny amin'iny manodidina ny faritry Sofia, Betsiboka ary ny atitany ny faritry Menabe iny fa dia mananika hatrany amin'ny 30 degré Celsius. Izay indray ny vinany toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy izay avy aty amin'ny meteo Madagasikara dia mirary herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.